olona 8 no voasambotra tamin'ny fanafiana amin'ny tambasy nahazo ny teratany sinoa iray teny Antsabingo. Ny tsy fanajany orinasa ny karama ambany indrindra amin'ny orinasa no ankamaroany fitoriana eny amin'ny sapandraharany asa sy ny lalàna sosialy. Mifanana amin'ny asabotsy ho avy izao ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisam-pifidianana eny anivon'ny Fokotany. Alarobia 12 febroary 2024 manolotra ny fiarabana ho antsika rehetra izay manaraka ny radio telenaka amin'ny ity atoandro ity. Fotoana ny fampahalalam-baovao koa manasana ampanajana mba anaraka izany hatramin'ny farany. Anomboantsika ny fotoana amin'ny ity atoandro ity dia toy ny raharaha famakena ny tranony teratany sinoa iray teto Mahajanga izay naverezana entana maromaro toy ny fibre rouleau izay fanamboarana ny sambo ary ny arato. Nahitam-bokatra izany rehetra izany raha nitatitra nataon'ny polisy-pirenena teto amintsika. Valoa no efa voasambotra ary efa nanaovana fanadihadiana avokoa. Hoarantsika ny fanampanizavana. Tratry ny velam-pandriky ny mpitandro filaminana ireto valolahy voalaza fa tomponantoka tamin'ny famoahana entana tao amin'ny teratany sinoa iray teny Antsabingo ny alarobia 5 ny volana febroary lasa teo. Tratry niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny entana izay nangalariny toy ny fibra fanamboarana sambo miisa 330 rouleau sy ny arato 20 gony. Raha tsy aivina dia nanambary ireo mpiambina tamin'ny fotoana io fa fanafiana amin'ny tampiadiana no nisaoty eo an-toerany. Ireo mpiambina ireo izay voalaza fa anisan'ny tomponantoka tamin'izao alatra izao. Toy izao kosa ny vokatry ny fanadihadiana nataon'ny polisy-pirenena. Fa natao moa fanadihadiana dia nametsaka velam-panjika ny polisy-pirenena tamin'io ary teo natsatsarana roalahy izay saika hivarotra ireo arato ireo. Rehefa voasambotra ty roalahy roa reto dia naniaika izy fa anisan'ny nandray anjara tamin'ny fidirana tao amin'ny tranon'ilay sinoa. Tsy izy moa reto roalahy reto fa ilay mpiambina na sécurité civile ny asa tao taloha. Rehefa nielikony izy dia nilaza marina tokoa fa tsy nisy ny fanafiana amin'ny tampiadiana tamin'ny andro ny alina io fa alatra zany hoe nisy ny complicité maromaro tao ny mpiambina ny tanàna na ny gardien mpiasa tao anatin'ny orinasa io ary olona maromaro no nentin zareo. Rehefa nataony moa fanadihadiana dia tsatsa tamin'izany ny fibre 330 rouleau ary arato 20 gony. Ny olona 8 moa hatseto no voasambotra izay voaroiroy tamin'izy io ary mbola misy namany ihany koa anankitelo hafa mbola hosamborina hoatoato. Marina etona moa nahafantarina n'izao vokatra izao dia ny fiara-miasa amin'ny vahoaka satria nisy ny velam-panjika nataonay ary nisy ny fiara-miasa nafana ny sambotra ny reto olo reto na dia hita aza nisy lainga no nafafany teto amin'ny tampitanàna hoe misy fanafiana amin'ny tampiadiana teto nefa tsy izay koa le izy fa alatra maromaro ny olona no nanao an'le izy. Akoatra ireo mpiasa n'ilay sinoa enda dia sécurité civile ny roa tamin'izy ireo. Ny talata 12 ny volana febroary dia mbola nisy 3 hafa ihany koa voasambotra niaraka tamin'ny entana izay mbola natanterahana fanadihadiana amin'izao fotoana izao. Izy valolahy tamin'ny sary reto kosa izay efa natolotra ny fampanohavana omaly ihany. Tafakatra 1/10 ny isan'ireo olona voasambotra tamin'iny raharaha iny ary efa nadoboka eny am-ponja avokoa taorian'ny fiainoan'ny fitsarana azy ireo maly hariva ihany. Fa lafim-baovao mahakasika ny tsy fandriampahalemana an-trano no anohizantsika ny fotoana amin'ny ity atoandro ity. Nisehoana vakitrano ihany koa teny amin'ny Fokotany Mangarivotra tao amin'ny vakiparitra Antsahavaky raha ny marimarina kokoa ny alahady lasa teo. Trateky ny polisy-pirenena ihany koa ny roalahy izay tomponantoka tamin'izany fangalarana entana tamin'ny tokantrano iray tao amin'ny Fokotany Mangarivotra izany. Hoarantsika ny fanampanazavana. Tratra ambodiomby teo ampitanterana ireo entana angalarina izy roalahy ireto tao amin'ny tokantrano iray ao amin'ny Fokotany Mangarivotra Antsahavaky
ny alady fa 5 febroary lasa teo. Entana maro no nangalarin'izy ireo tamin'ny fotoana io, raha tsy laza ny televiziona, canal sat, lecteur, lamba migony, seza plastika, frigidaire ary finday. Tamin'ny alahady fa 7 volana fevrier lasa teo, nisy vakin-trano iray tany Antsahavaky, tokony tamin'ny amin'ny 3 ariva, telo torakanjo, ary efa nisy nampandria moa izay teto amin'ny tanjon'ny filaminana nidina tena toerana ary nanao fanadihadiana. Tsatsambodondy moa ty tovolahy iray ty miaraka ny namany eo ampitaterana ny entana. Zany hoe io trano io zany efa nanomboka ny marainana iny rehefa novakiny dia nitaominy tsikelikely le entana ary niverimberenany. Taty afara moa tsy karotsy manodidina hoe fa misy inona tsisy olona leo anaty trano nefa misy mitona le entana. Nampanjehany ampitanjon'ny filaminana moa izy ireo ka tafaverina ny entana maromaro toy ny télé, seza plastika, ny frigidaire, ny finday, canal sat, ny lamba migony. Tsy izy koa moa ty olona namaky nyity trano ity fa anadany le tompo-trano iny ihany rehefa tsy eo no nanabaviny nandeha tany Fianaratsoa dia nanararoatra izy namaky ny tranony. Efa vita moa ny fanadihadianan'izy roa eto miaraka amin'ireo olona izay mpanjay ny entana halatra na nivarotana anazy dia atolotra ny fitsarana izareo. Ny fiara-miasan'ny mponina teny amin'ny manodidina no nahafahan'ny polisy-pirenena teto amintsika nanao ny velam-pandrika rehetra ka nahasamborana azy roa ireto. Izay ny zava-nisy tao amin'ny fokontany Mangarivotra Antsahavaky ny farany herinandro lasa teo iny. Manoloana ny zava-nisy nandray fepetra avy hatrany ny komity pokotany anatanteraka ny fivoriam-pokon'olona mba ahafahana mijery akaiky ny fanaraha-maso ny fisiany tsy fandriampahalemana ao anatin'ny fokontany izay hiadidiny. Oharantsika ny fanampanjavana iarana amin'ny se fokontany Mangarivotra. Mirongatra izay tsy izy ny vakitrano tato ato tao amin'ny fokontany ny Mangarivotra. Tsy latsaka ny 10 isan'andro izany hoy ny se fokontany. Manoloana izay tsy fandriampahalemana izay dia natanteraka fivoriam-pokon'olona anamafisana ny andro masom-pokon'olona ny komity pokotany ao an-toerana. Ny vakitrano efa tsy fakahitana eran'ny tanàna aty zany dia victime amin'izany koa le Mangarivotra, Antsahavaky, Ambalanomby dia manao an'izao antso-pavo zao zay se fokotany Mangarivotra ho fandraisan'ny tsirairay andraikitra satria tsy mety tsony zany ny fampijerijery sy ny mpanometsiny amin'ny famomaly sy amin'izay tian'olona zaina. Tsy vitan'ny mpitandro filaminana samy rery koa ny fitandronan'ny filaminana fa tsy maintsy isika ato anatin'ny fokotany ny vatan-dehilahy matanjaka ny tokony handray andraikitra amin'izao fa tsy andrin'ny resaka politika ireny vao hanao ny ary-masom-pokon'olona fa arovantsika ny fananantsika. Ho amin'ny anio alarobia 12 ny volana febroary amin'ny 9 araka izany ny fivoriana ho an'ireo mponina ao amin'ny secteur 2 eo amin'ny bazar du quartier ametrahana izay paikady izay. Tsy ao ihany anefa fa hotohizana amin'ireo toerana hafa. Zany koa zany ao Antsahavaky zany amin'ny secteur 5 sy secteur 4 zany dia eo amin'ny Ramaramila ny alakamisy indray eo amin'ny enina andaminatsika ny tokony atao rehetrarehetra sy inona zavatra horaisitsika fa tsy maintsy samy mandray andraikitra ny tsirairay ny sampianakaviana isambatan'olona fa raha tsy zany tsy tafavoaka ny zava-drehetra. Koa dia andao ary raha hiaro olona mpanao politika anankiray tsika mahavita manao masom-pokon'olona hiaro fananatsika ontsika ny tsy anao koa dia tongava atsika anao an'izay fivorian'izay ho masaka tsara zany anaovantsika ny ary-masom-pokon'olona arosamborintsika ireo olona totakely mandrava ny tanànareo. Tsy kely lalana ny ratsy tsy ho vitany tompona andraikitra irery ihany koa ny fitandrona ny fahalemana fa ny tsirairay ny tokony arifan'ny metanana amin'ny ady atao amin'ny famongorana ireo totakely ireo. Izay ny zava-nisy tao amin'ny fokontany Mangarivotra fa andehantsika anaraka ireo filazana izay voaray teto amin'ny radio telenakay ato anatin'ny sampana fampahalalam-baovao. Filazana zavatra very. Ilazana isika izay nahita papier bajaj complet ao anaty pochette noire teny amin'ny lalana makany amin'ny Jirama no maly tokony tamin'ny 6 ora sasany alina teo. Marina fa taratasy ny bajaj complet izy io izay misoratra amin'ny anaran'ny Fanjary Noro. Koa iangaviana ianareo izay nahita azy mba hiantso ny laharana telefônina 032 79 005 31
na anatitra azy mivantana etsy amin'ny radio telenaka fa tena sahirana mafy ny tompony. Filazana fisaorana. Izahay fianakavian-dra Tompokilala fanomezan-tsoa solon'ny aina Emilson dia manolotra fisaorana ho anareo rehetra fianakaviana, tapaka sy namana izay tonga nanatrika sy nidododo nampahery tamin'ny fahalasandra Tompokilala tamin'ny 12 ny volana janoary taona 2020 lasa teo. Hoy ny reniny Tsabao Popeline, ny zanany Tsaboto Jean-Michel Mivady, ny ray Tapoaminy, Natolo Janahary Sylviane Mivady, Nomenjanahary Cynthia Mivady, rafanomezan-tsoa Iva Emilson Mivady, rafanomezan-tsoa Emilien Silvano, Notahinjanahary Faratina Wida. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ne amalosoa anareo rehetra ary alana tsiny ho an'izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Izay mahakasika ny filazana iny fanovizantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity, misy ny vahiny izay ho raisina atao anatin'ny fampahalalam-baovao eto indrindra ho Dorlin ato ankavanako ary Katy ato ankavia. Izy ireo nisan'ny mandray anjara amin'ny fandarana Lovinakay izay karakaray ny radio telenakay amin'ity fankalazana ny andro ny mpifankatia ity. Miarabanareo tonga soa ato amin'ny radio telenakay. Miarabanao ato dia miarabantsika rehetra manaraka an'izao vaovao atoandro izao. Sy ny tsatsa-pisakafoanana nareo dia masotoa. Efa nilazaiko teo fa nisan'ny mandray anjara amin'ny fandarana Lovinakay. Fanontaniako voalohany, ahoana aloha ny fahitanareo ny fandarantsika hatramin'izao? Ya, misaotra anao nametsaka fanontaniana. Dia lalaontsika aloha amin'izao tena mahafinaritra. Tena mahafinaritra nandritran'izay 3 herinandro zay. Ka amin'io farany io zany atsika, amin'ino ma izy amin'ny Zoma. Amin'ny Zoma zany atsika tena mbola manatsaratsara kokoa nandritran'ny inona? Manoitra an'ilay zavatra tsy nety natao nandritran'ny 3 herinandro teo. Ahoana ary ny fahavononana hiatrika ny famaranana amin'ny Zoma ho avy izao? Tena fa vonona dia vonona mihitsy ny tenanay mivady amin'izao fotoana izao. Tena mifafampo anareo mpijery sy rehetrarehetra tonga manatrika ny Lovinakay famaranana. Madame Katy, ahoana ny fahavononana, ahoana ny zavatra mety ho hita amin'io le 14 février? Dia miarabantsika rehetra mpanaraka izao vaovao atoandro izao dia fahavononana aloha ny vonona tsara. Dia amin'ny fahafaham-ponareo izay mpijery rehetra tonga aho maro. Fa noentinao sady ny fanentanana ho Dorlin tonga dia findrako aminao zany fanentanana ho an'ny mpanaraka antsika amin'ity atoandro ity satria amin'ny Zoma 17 febroary avy izao ny famaranana. Ya, fanentanana zany manantena izahay mba ho tonga betsaka atsika amin'io 14 febroary io ary amin'ny TVA CFB espace Pascary. Any toerantsika manomboka 18h30. Ka mangataka anareo izahay mba tonga maro daholo fa vonona izay mifafampo ho anareo rehetra izay tonga. Dia manasa antsika rehetra zany mba tonga any indrindra ho an'olona izay mahafantatra anay mba nohana anay. Dia any amin'ny TVA CFB ilay izy ampitany EPP Bardey eo. Dia amin'ny fafampo anareo rehetra zay. Ya, ankasitrahantsika ho Dorlin sy Katy nivahiny teto amin'ny radio telenakay. Anisan'ny mandray anjara ao anatin'ny fandarana Lovinakay. Hitantsika isaka ny aorian'ny fampahalalam-baovao amin'ny atoandro. Izy ireo anisan'ny mandray anjara amin'ny fandarana ary hiatrika ihany koa ny famaranana izay ho tanterahana ny Zoma ho avy izao eny amin'ny espace TVA CFB Ampasika. Mankasitraka anareo ny vahiny teto amin'ny radio telenakay. Izay ny fandraisana ny vahiny fanovizantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity. Anisan'ny fitarainana, isan'ny voaray ny tompon'andraikitra misana ny asa eto amintsika ny tsy fahafenona na ny tsy fanaran-dalàna eo amin'ny fanomezana ny karama farany ambany ho an'ireo mpiasa ao amin'ny orinasa iray. Nisy ny fanampanazavana sy ny fanadihadiana nataon'ny mpanao gazety mahakasika ny zava-misy. Hoarantsika. Ny fitoriana mikasika ny tsy fahazoana karama sy ny tsy fanajana ny maro karama apetraky ny fanjakana ambany indrindra
no maro tonga eo anivo ny sampandrarahany asa sy ny lalàna sosialy etoboeny. Efa hatramin'ny taona 2024 lasa iny no nametrahany fitondram-panjakana fa 2 hetsy ariary ny karama ambany indrindra na ho an'ny mpiasam-panjakana io na ho an'ireo mpiasa amin'ny orinasa tsy miankina. Ny karama farany ambany eto amin'ny République-ny Madagasikara dia 200 000 ariary. Izany hoe nomboka tamin'ny 1er mai 2019 no miatra io zany ny karama farany ambany ho an'ny sehatra tsy miankina sy ho an'ny sehatra miankina, zany hoe ho an'ny mpiasam-panjakana sy ny secteur privé zany dia zay 200 000 ariary zay ny karama farany ambany. Ny akamaroan'ny fitarainana tonga ato amin'ny inspection de travail dia tsy fanarahan-dalàna mahakasika an'io karama farany ambany io. Zay ny akamaroany. Akoatran'izay koa moa zany dia akoatran'ny 200 000 ariary io zany dia tokony ampidirina any amin'ny CNAPS sy any amin'ny OGM na SMIM ny mpiasa anankiray. Dia ireo zany no trangana fitarainana zany ataon'ny mpiasa zany ny akamaroany tonga eto amin'ny bureau-ny inspection de travail ka mahatonga anay ato amin'ny direction ny inspection de travail zany manao antsoavo an'ireo zay hoe taoko hoe tsy manara-dalàna, satria raha ny lalàna napetraka zany mahakasika an'izay karama zay dia zay 200 000 ariary zay, satria ho avy ny fidinana eny fotony tarihan'ny ao amin'ny service ny inspection de travail zany sy ny équipany dia hisafo eny fotony zany ny orinasa ka mahavoasazy ny tsy fanarahana an'izay karama farany ambany zay. Efa miroso tsikelikely amin'ny fanaraha-maso eny anivon'ny orinasa eny ny tompona ndraikitra amin'izao fotoana izao, mamahany ny olana ny mpampiasa tsy ahafahany mandoa an'izay mari-karama ambany indrindra 2 hetsy ariary izay. Vahiny manaraka ho raisitsika amin'ity atoandro ity, ry zareo avy anivon'ny fivondronambe ny mpandrafitra eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga. Eto indrindra Andriamatoa Malaza Joël ato ankavanako ary Andriamatoa Guy André ato ankavia. Miarabanareo tonga soa eto amin'ny radio telenakay. Miarabanao namana radio ary miaraba koa ny kirakira ao ambadika ao dia miarabanareo atokantrano izay manaraka ny vaovao RTN ary miraranareo azotomana izay tratrany am-pitsakafanana. Nisan'ny antondia eto ny fanambarana ho an'ny mpandrafitra rehetra mahakasika ny hetsika izay ho ataonareo atsoatsy. Omena ny Andriamatoa Guy angamba ny fanazavana n'ilay hetsika. Eny tompoko saotranao nanolotra ny fitenenana. Izay mijoro eto moa dia solitena ny association amin'ny plateforme mpandrafitra eto Mahajanga noho ny programme mpanjakana amin'ny fahamaintsona ny Madagasikara amin'izao fotoana zao dia tonga zay hanao fanentanana amin'ny mpandrafitra rehetra eto Mahajanga. Fanentanana mahakasika n'inona lay izy? Fanentanana mahakasika ny fambolea-kazo. Zay zany no tongavanay eto amin'ny fahamaintsona ny Madagasikara. Oviana ny programme anaovana an'izay fambolea-kazo zay, iza ihany koa no andrasana mpandrafitra rehetra ve sa mpikirakira azo ihany? Eny tompoko. Ny fambolea-kazo moa zany raha ny programme efa napetrapetraka dia amin'ny 2020 ny volana febroary 2024. Ka iandrasana antsika mpandrafitra rehetra eto Mahajanga amin'izay fotoana faha 2020 zay ary mbola ngamba raha fanentanana i Monsieur Joël no mafimafy. Omena Andriamatoa Malaza Joël ary. Ya, misaotra betsaka moa nanome fitenenana. Ombako manana zay fiarabanina tony namako teo aloha dia tsy dia valapatra amin'izay firy ngamba. Fa ny atongavanay eto araka ny voalazan'ny namako teo moa manentana atsika mpampiasa hazo rehetra eto Mahajanga zany ny tenanay solitena niakatra eto amin'ny plateau eto andeha-mboly hazo atsika amin'ny herin'ny Asabotsy-Hoavy zao amin'ny faha 2020 ny volana febroary. Ka eto indrindra nanaovana lolo Antsoava lolo izy ity mba misy homanatsika amboaratsika ny programme anasantsika tsirairay isaka na télé eo tokantrano misy atsikany. Dia manaraka an'izay angamba misy solitena ho alefanay ato amin'ny plateforme zany ireny cellule de communication regny hitetitsika télé raha mifokotany eny. Angataka fanampiana kely zany izy misy latsakemboka kely ho resin'zareo any. Ka reso atanina reo rehefa tonga any fa hiraka avy aty amin'ny plateforme zany le izy.
misy anjara kely zany resitsika isaka ny atele fa tsy sambatan'olo le izy isaka ny atele zany 50 000 francs na ray alina ariary ny anjarany atele isaka ny atele zay tsy isan'olona fa isaka ny atele na folo na roapolo anareo anatin'ny atele anankiray de iny ray alina iny zany ny salan'ny solony nlatsakemiko anareo am'izay nanefanany frais anatin'iny ray alina iny am'izay nanefanany rafraîchissement-nareo anatin'iny ray alina iny mba moramora manamevamevana azy zany zay zeo bebe piasa ao anatin'ny atele de mevamevana izy am'izay zeo kelikely anina tokoa anatiny ao de latsiny raha ohatra somary mazefazefatra ka ety any zany zay manentanareo am'izay hoe ho tonga any raha pitsy raha afaka pitsy fa alohan'ny atalata zany atokony efa vita zay mission reo conseil de communication reo de manaraka an'izay ngamba mifanetanako farany entiko eto a manentana antsika mpampiasa azy rehetrarehetra zany na mpandrafitra zay na ny finisseur na ny mpitatitra ohatra reny mpitatitra reny sarety na posiposy indrindraindrindra ianareo mpitatitra mpivarotra charbon zany camion mpitatitra na reny mpivarotra charbon satria samy mpampiasa an'io azy io atsika mba mangataka ary miangavy re tompoko raha mety io asabotsy 2020 ny volana febroary mangataka mba tsy hiasa itsika ny tapakandro maraina izay ny etiko ataoko fanetana neto angamba de ho ampiny namako raha ohatra ka misy adiny rehefa avy eo sotra tompoko fanentanana farany avy amin'ny Andriamatoa Guy. Misy zavatra tiako tsindrina kely amintsika mpandrafitra ararotina satria amin'io ngamba fotoana iaonantsika rehetra amin'ny fampolian-kazo misy moa événement nataontsika fitadiavam-bola ka mety mbola tsy tonga aminareo tatitra fa mba mirary atsika mba ho tonga marobe amin'ny fotoana io sady filazana ny tatitra ny mbon'io événement zay nataontsika io no karazana fiaonana fanoalana didy amin'ny firenena amin'ny fampolian-kazo zay ngamba. Ngasitrana Andriamatoa Guy André sy Andriamatoa Malaza Joël avy anivon'ny plateforme mpandrafitra eto Mahajanga nitondra ny tsara ho fantatra sy ny fanentanana mahakasika ny fambolea-kazo izay ho tanteran'izy ireo amin'ny 12 febroary ho avy izao. Ngasitrana ianareo nitondra an'izay vaovao izay teto amin'ny radio telenakay. Izay ny fandraisantsika ny vahiny fa noizantsika ny fotoana dia lafim-baovao mahakasika ny fambolea-kazo izay nandray ny andraikiny sy nandray anjara tamin'ny fambolea-kazo teto atapy-tanàna ny Mahajanga ihany koa ny fianakaviam-be ny fampianarana ato anatin'ny fari-piadidim-pampianarana DRNTP Mahajanga voalohany misy ny fanampim-baovao voaray mahakasika ny zava-nisy. Zanakazo 5 sy 1 alina no nambolena tamin'ny velaran-tany 10 hektara mahery teto Marooko distrikany Mahajanga faharoa androany alarobia 12 febroary maraina. Zanakazo toy ny Bonara sy Mahabibo ary Felimirongo. Niara-nisa lana natateraka nyity fambolea-kazo ity ny piasa avy eo anivo ny foibe paritry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana ara-teknika eto Boeny. Araka ny ahitanareo azy zao ma zany dia ny DRNTP Boeny no manatanteraka ny fambolea-kazo anjarany anjara brikiny ho amin'ny tanjona zay vinivinaitsika indrindrandrindra fa ny fitondram-panjakana amin'ny harakotra ala maitso ny Madagasikara. Izahay zany tsy ny atao hoe fanabeazana ihany ny lova tsara indrindra fa anisany koa lova tsara indrindra mametraka ho an'ny taranaka izay tombotsoa azo avy amin'ny ala izay. Nambaran'ny taleparitry ny fanabeazam-pirenena sy ny fampianarana teknika eto Boeny fa ilaina ny fiaramientan'ny rehetra amin'ny fanaraha-maso ny zanakazo nambolena mba ampahomby azy. Izay ma zany eto dia tsy mitsahatsa manentana indrindrandrindra ho an'ny vahoaka manodidina izay mipetraka amin'ity faritra ity mba hanara-maso sy hiaro an'izany voly hazo izay ataona izany amin'ny indrindrandrindra fa eo amin'ny doro-tanety. Isika rehetrarehetra vahoaka malagasy rehetrarehetra dia entaninay hiara hiombona amin'ny fiarovana ny hazo volena toy izao. Andraikitry ny olo-pirenena rehetra ny mamboly azo miaro ny tontolo iainana. Mbola afaka manatateraka ny anjara fambolea-kazo ny sehatra hafa tsy mbola nanatateraka an'izany.
vahiny manaraka ho raisitsika atao anatin'ny fampahalalam-baovao amin'ity atoandro ity ny talim-paritry ny fahasalamam-bahoaka etoboeny docteur Kotona Valona Rivo Malala miaraban'ny tale tonga soa eto amin'ny radio télé nakay. Miaraba ny namana Aldo dia miaraba ihany koa ny isa-tokantrano izay manaraka izao fahita lavitra RTN izao. Anisany ho resadresantsika amin'ity atoandro ity tale makasika ny coronavirus izay aretina tsisy tsy mahafantatra ny naheran'izao tontolo izao. Ahoana ny fisehon'izay aretina izay raha ho antsika eto Mahajanga manokana no resana. Ya makasika ny ara-pahasalamana tokoa no atongavana eto izay vaovao manaitra sy misintona ny sainy be sy maro amin'izao fotoana dia ny aretina tsimoka aretina coronavirus. Maneran-tany aloha no raisitsika efa mahatratra mahery ny 4,400 44,653 ny tranga misy maneran-tany amin'izao ary ny fahafatesana amin'ireo trangam-pahafatesana hita dia 1113 manerana an'izao tontolo izao. Firenena 520 ankoatran'ny Chine nefa voakasika izany maneran-tany ary ny nahitana trangam-pahafatesana iray ankoatran'ny tany Chine dia tany Philippines. Ny zavatra tiana marihana eto dia tsy mbola nakasika antsika aty Afrika ary tsy mbola makasika ny Madagasikara izany tranga izany hatreto. Eo indrindra no tiana hitondrana fanazavana raha mifanerasera eny amin'ny fiarahamonina eny dia misy mialatsiny amin'ny teny vazaha hoe feedback voaray. Ilay feedback zany dia vaovao hoe tena tsy misy atahorana ho ny coronavirus io araka ny teninao Andriamatoa Tale eto dia tia hitondra fanazavana fa ny tsimoka aretina na valana aretina moa ny epidemie coronavirus dia mbola tsy nahitana trangana iray aza teto Madagasikara. Ny coronavirus dia atao hoe maladie à déclaration obligatoire, tsy maintsy anaovana fanambarana zany raha misy tranga ary ny tranga iray dia efa midika sady fa valana aretina na epidemie ambara eto zany fa eto amintsika eto Madagasikara, eto amintsika eto Mahajanga manokana dia mbola tsy nahitana tranga hatreto. Makasika an'izay hatrany tale inona ny fialana na fiarovana ialana amin'ny mety ahatongavan'izay eto amintsika ahoana amin'ny fanomanana ho anareo tompon'andraikitra. Makasika izay indrindra dia tsara ihany mamerina hoe maladie importée. Raha izay ny zavatra misy satria tsy tranga nisy teto amintsika toy ny karazana hoe peste farany teo moa resaka kitrotro. Ny ao anatin'izay zany dia fanamafisana aloha voalohany indrindra ny fanaraha-maso surveillance épidémiologique ary raha atao hoe maladie importée izy dia any amin'izay mety varavarana idirana eto amintsika na porte d'entrée potentielle no tsy maintsy amafisina zany fanaraha-maso zany raha antsika mahita ombenimbeny eny amin'ny port sy ny aéroport. Efa mipetraka ny dispositif na fepetra rehetra makasika izany efa vonona ny dokotera, efa vonona ny fanafody efa vonona ny fiarovana makasika izany ny mpiara-miasa rehetra amin'ireny satria tsy ny dokotera irery fa misy entité na sampandraraha maromaro miara-miasa n'izany efa atao hoe briefé na makasika an'izay sy ny fiarovana makasika azy. Ny afatra ary ho an'ny mpanaraka antsika amin'ity atoandro ity. Ny afatra dia averina ihany aretina atahorana ary raha tonga ny valana aretina dia ireny hitantsika ireny hoe tato anatin'ny tsy ampy iray volana akory satria raha nanomboka tamin'ny 20 janoary 2024 nahitana ny tranga voalohany hoe voamarina tamin'ny laboratoire confirmation diagnostique zany dia efa mihoatra efa latsaka kely ny 5,400 ny tranga misy. Inona ny dikan'izany hoe mampatahotra io na dia mbola tsy misy azy eto amintsika. Ny fiomanana ombeniombeny dia fanentanana antsika ara-pahasalamana anantona tombom-pahasalamana raha misy tranga mampiaya satria inona le zavatra misy hoe misy mafana hoditra mikohaka semposempotra zay moa le izy satria aretin'ny taovam-pisefona toy ireny sery sy gripa ireny ny trangany aretina azo avy amin'ny coronavirus. Eto koa dia manentana indrindra ary mampatsiahy ny mpanentana ara-pahasalamana ny tompon'andraikitra eny anivon'ny fokotany ny commune izay manam-pahefana tsirairay anjaran'ny communauté
ny miara-miasa amin'ny sehatra fahasalamana ao anatin'ny fampitambaovao zay mahakasika fahasalamana misy tranga mampiaya dia manentana antsika rehetra hiara-miasa ao anatin'izany ny tsirairay ny daolobe dia tokony ay mampiasa am'izao fotoana zao le hoe etsika kely nefa mahomby inona zany ny coronavirus na ny virus amin'ny ankapobeny dia iarana mafantatra fa mora maty amin'ny etsika tokony atao hoe rehefa mievona de reny ampianarana antsika reny na mikohaka mba hovana le izy fa tsy amin'ny tanana ntsony anampena anazy fa amin'ny alalan'ny kio aforotra ohatra zao zany le fihetsika mba hanafena azy satria ny tanana andraisantsika zavatra maro iara-batsika olona ifaneraserana de ialana am'izay de le kio anao forotra rehefa mievona na mikohaka ao anatin'izany koa dia ny fanasana tanana matetika rehefa avy ny kirakira na biby na sakafo na zay zavatra mety mampiaina loto de manasa tanana satria ilay virus de mety ho fatin'ny matin'ny savony matin'ny alcool na misy le ataontsika hoe eny amin'ny toeram-piasana eny le solution hydroalcoolique dia manasa tanana matetika amin'ireny mba ahafahana misoroka ny fifindran'ny na amindrantsika amin'ny namana ny virus na tsimokaretina na otrikaretina zay mety afindra. Ankasitrahana tale paritry ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny mitondra an'izay fanentanana sy ny tsara fantatra mahakasika ny coronavirus izay teny farany tale. Ny coronavirus moa no malaza am'izao fotoana zao fa irantsika mahafantatra koa avy nandalo tondra rano sika teo ranobe mety ho isy iseho am'izay am'izao fotoana zao ny valana retina zany hoe hiakatrakatra ny trangana retina rehetra ame ohatra ray fotsiny mahakasika ny tazomokana ny paludisme efa misy commune vitsivitsy tato anatin'ny faritra Boeny tany Mahajanga faharoa ohatra tsy manina milaza azy teto tany Maria Rano nahitana fiakaran'ny trangany reny aretina ireny izay koa nanentanana antsika satria tsy tokony mandromandro manandraraha fa aorianany ranobe dia mety isy valana retina de manentana antsika hanantona tombom-pahasalamana fa tsy hipetraka na anao dokotera tena any am'izay misy atsika any. Angasitrahana talemparitra ny fahasalamam-bahoaka eto Boeny mitondra ny tsara fantatra rehetra ho antsika teo amin'izay tontolo ny fahasalamana izay mankasitraka tale mankasitraka namanato izay ny fandraisana ny vahiny fanizantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia ny lafim-baovao mahakasika ny fifidianana sy ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana afaka andro vitsivitsy dia hifarana ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana eny anivon'ny fokotany tsirairay eny nisy ny fanentanana noentiny tompona andraikitra avy anivony seny eto Mahajanga mahakasika n'izay fisoratana anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana izay. Mifarana vonjomaika ny sabotsy fa 10 febroary ho avy izao ny fisoratana anarana ao anatin'ny lisym-pifidianana raha toka efa nanomboka ny voalohany volana desambra 2024 teo izany eny amin'ny fokotany no anaovana ny fisoratana anarana ho an'ireo mbola tsy ao anatin'ny lisitra sy ireo rehetra izay voanazo ny karapanondrom-pirenena nefa ny tsy iovan'ny fotoana rehetrarehetra io akorina fa amin'ny mpifidy tsirairay manatona ny fokotany fa eo anelanela ny voalohany volana desambra ka hatramin'ny 15 ny volana febroary ankoatr'izay dia tsy afaka hiditra anaty lista ntsony le olona ary izay indrindra zany no hiatsoana anaovany antso avy ho an'ny vahoakan'ny distrikany Mahajanga voalohany mbola manana efatrandro tsika satria zany 15 febroary zany dia amin'ny sabotsy zao mbola manana efatrandro tsika hiazakazana manatona ny fokotany indrindra ianareo ankizy vao feno 12 taona ka nahazo karapanondro ianareo zay nanana olana tamin'ny fifidianana natrehintsika hatramin'izay ka tongava aingana makany amin'ny fokotany mba tsy ho tara ny fisoratana anarana satria ny fifidianana ange izy foana so dia tonga indray ny fifidianana manaraka zay anao vao hiazakazaka satria io lista io tsy sokatra ntsony raha tsy any amin'ny RAL 2020-2021 indray. Aorian'ny 15 volana febroary io averina eny amin'ny CNFB ny lista rehetra avy eny anivon'ny fokotany. Ny dingana manaraka zany miverina ty aminay amin'ny 15 volana febroary ireo lista avy any amin'ny fokotany ireo boky nandraisan'ny fokotany ny anaran'olona vaovao sy nanalana le olona efa tsy mipetraka ao ntsony dia atao anaty solosaina izy iny dia atonta dia faranana vonjimaika amin'ny 29 ny volana febroary dia
vity zay a averina ny am'fokotany iny lista iny a ho amarinina hoe ao ve ny anaran'le olona nysoratra teo sa tsy ary marina ve ro renseignement mikasika azy am'izay fotoa zay tsy maintsy manao affichage ny président fokotany manambara fa tafaverina any aminy ny lista de manana 20 andro zany tsika mpifidy makany amin'ny fokotany manao an'izay fanamarinana zay sy izay fanotsiny zay manomboka amin'ny fahasivy amby 20 ny volana febroary indray de averina aty aminay iny lista iny a ahitsy araka izay fanamarihana tany amin'ny fokotany atonta ary faranana tanteraka amin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana Mai. Isa-taona dia misy hatrany ny fanavoazana sy ny fisoratana anarana ao anatin'ny listim-pifidianana eo anelanelany voalohany volana Desambra hatramin'ny fahadimy ambin'ny folo ny volana Mai. Izay mahakasika an'iny fa averina amintsika ireo filazana izay voaray teto amin'ny radio télé anakay. Filazana zavatra very. Ilazana isika izay nahita papier bajaj complet ao anaty pochette noire teny amin'ny lalana makany amin'ny Jirama iny omaly tokony tamin'ny 6 ora sasany alina teo. Marina fa taratasy ny bajaj complet izy io izay misoratra amin'ny anaran'ny Fanja Arnour. Ko iangaviana ianareo izay nahita azy mba iantso ny laharana telefônina 032 79 005 31 na anatitra azy mivantana ety amin'ny radio telenaka fa tena sahirana mafy ny tompony. Filazana fisaorana. Izahay fianakavindra tompoko lara fanomezan-tsoa soloniana Emilson dia manolotra fisaorana ho anareo rehetra fianakaviana, tapaka sy namana izay tonga nanatrika sy nidododo nampahery tamin'ny fahalasandra tompoko lahy tamin'ny 12 ny volana Janoary taona 2024 lasa teo. Hoy ny reniny Tsabao Popeline, ny zanany Tsaboto Jean-Michel Mivady, ny ray tapoaminy Natolo Janahary Sylviane Mivady, Nomeny Janahary Cynthia Mivady, rafanomezan-tsoa Iva Emilson Mivady, rafanomezan-tsoa Emilien Silvano, Notahin Janahary Faratina Wida. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ne amalosoa anareo rehetra ary alana tsiny ho an'izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Vahiny manaraka ho raisintsika amin'ity atoandro ity DJ Eloi, isan'ny mpikarakara sy mpanafana lanonana eto an-tampon-tanànany Mahajanga. Misy ny hetsika izay hokarakarain'ny DJ Eloi amin'ny fankalazana ny andron'ny mpifankatia ity 15 febroary miaraka amin'ny mpanakanto Mad Max izay nampitondrana ny lohateny hoe Love Masiro. Miaraban'ny DJ Eloi tonga soa eto amin'ny radio télé nakay. Ya miarabanao Aldo, miarabako tsika rehetra natokantrano izay mijery télé RTN zao. Ny anton-kavanay eto bonbonera moa zany ampatsiahy ho antsika rehetra any atokantrano satria fahitantsika doko mahatakazana pub fa mandeha amin'ny téléphone. Larobiny any fa ny fotoanantsika zany sabotsy ny anay bako somary nataony hafahafany jiaby satria zoma tena Saint Valentin zay 14 fa ny anay nataony sabotsy. Misy antony lehibe matozy natao sabotsy satria matetika zany mpiasa mpanjakana ndro tsy miasa zay sabotsy zay fa raha vao mpiasa privé jiaby matetika miasa sabotsy de zay mahatonga ny anay bako zavatra ciblenay zany le olo jiaby ho afapo de zany nahatonga hetsika ty natao sabotsy satria tsisy olo andeha hiasa lahady zany ampiangonana doko ndro vonjena am'izay lahady zay fa de ny love matoa fety fitiavana zay nataontsika amin'ny sabotsy mitongava fa hiavaka be ny hetsika zay moa zany tsy miakatra amin'ny télé zany raha tsy misy zavatra manjary indray indesinay ho antsika zay mpakafianay zay mijery zo vaovao zao atoandro. Aizany toerana anaovana azy Eloi hoana ihany koa ny mety ho fiseho ny ambiance satria hita fa nisy ny mpanakanto nangalanareo ao anatin'izay. Ya ny plasy anaovantsika anazy zany amin'ny Coton Club, efa hitantsika to Coton Club zay tsy mahafantatra an'izay discothèque izy io na boîte de nuit hoantsika mahay anazy de tiako tenenina zany tokony fa tsy hiasa loha antsika zay mahay fitiavana satria tsisy olona tsy ampy-taona andeha hisoma fitiavana zany doko de tsy maintsy 18 ans miakatra zany hisoman'izany fitiavana zany de amin'ny Coton Club zany fotoanantsika de ny vidim-pidirana natao mora 10 000 ariary na 50 000 francs de ny ambiance zany tena hiavaka satria ny hira malaza am'izao
resaka mombana fitiavana foana ke iry zany na de slow koa fa misy miteny hoe tiako anao fa fitiavana zay na de hira reny dansol reny fa misy afa maro donc misy anirany rijady ndraiky basta iny zao bebe oe raha jiaby koa fa misy fitiavana fa resaka fitiavana ke zay zany tena hiavaka ny ambiance jusqu'à amy salegy ahitatsika zay fitiavana zay foana zany ambiance eo amin'ny coton club ny asabotsy de ny artiste atsika zany mety tsy tafiakatra télé mihitsy satria ny mady moa zany calendrier na somary tery be mihitsy zoma izy mbo misoma amin'ny Jospi Batana de samedi marandray amizay izy miaraka amin'ny Cotis première classe mialany 7h du matin miditra eto 4h ariva de tonga de fotoana zany ao amin'ny coton club ao ho atsika rehetra ke apitao amin'ny namana jiaby de ny concours tsy misy ny fandoavam-bola am'le concours fa mividibidiranao iny fotsiny diranao ny teny zany oka memetsika sipape satria malaza be lamba any misy hoe za tsy teny raha maro fa eo foana tsika mahitana fa je tsara fiaingo zany aminareo roa nampivady anareo nandao pisipa anareo de atao am'izay le concours de zay voalohany misakafo amin'ny la rotonde satria la rotonde eo misy amin'ny coton club zany eo devant la rotonde zay de misy sakafo ladiny iny no misakafo eo de matinaly iny amizay anao matory amin'ny chambre ambony chambre climatisée ke ho atsika rehetra zany zay mpifankaty rehetra ny 50 000 idiranao iny fotsiny andraisanao anjara amizay fambratanana zay concours zay meilleure tenue de couple zay amin'ny asabotsy zao zany fotoanatsika pitao amin'ny namana jiaby zay mpakafia Madmax koa mitongava fa hiavaka fety manomboka amin'ny 7 alina fotoanatsika zany jusque marandray efa hitatsika donc ambiance veto DJ mbo tsara na misavo zanaka mazenga de teniko farany doko satria zao période na sara aza ataotsika tambana ny orana coton club tsy dobo raiky zay voalohany na de sanatria misy ny fitapan-jiro ao misy groupe ma 20 be ke ho atsika rehetra zany koa fa miala an-trano koa fa avoranao fa tsy mandeha ambory fa tonga de vany coton club io ndraiky bajajinao tonga de mitsofoka ao amizay efa hitatsika doko fa ambiance miaraka aminay zay raha jiaby mipetrapetraka aza ataotsika tambana zany na orana na délestage fa sabotsy io tsy mijanona fa tonga de fotoanatsika amin'ny coton club ho andre mpifankaty rehetra na de tsisy couple ary anao mitongava ao fa mbo avy koa misy couple ho spécial ho anao omenay ho an'ny vetop DJ ke ho atsika rehetra fa tena cibleny alongany ho andry zay mpifankaty rehetra na de fa nisaraka reny anao occasion amin'ny sabotsy io itenenina aminazy hoe azafady marina atsika na de nisaraka fa andao mba hitrotro kely amin'ny coton club mba hitafatafa am'izay ambiance zay love masiro 2020 zay misaotra anao Aldo misaotra ko atsika rehetra anao tokantrano de fotoanatsika zany amin'ny sabotsy de ariva zadiny le fandarana teniny mix hita amin'ny radio RTN manomboka amin'ny 10 jusqu'à fetoral de amin'ny zoman koa mbo misy de amin'ny sabotsy amizay fotoanatsika amin'ny coton club misaotra betsaka ho atsika rehetra anatokantrano ankasitrahana DJ Eloi anisany mikarakara ny hetsika love masiro izay atao amin'ny coton club amin'ny 15 febroary ho avy izao miaraka amin'ny mpanakanto Madmax ankasitrahana Eloi ny vahenty atao amin'ny radio telenakay izay mahakasika an'iny fa eo amin'ny tontolo ny fifamoivizana no anizantsika ny fampalalam-baovao amin'ny ity atoandro ity efa manomboka miverina amin'loany ny fifamoivizana eny amin'ny lalam-pirenena fa efatra iny efa misy ihany koa ny lamina napetraky ny tompon'andraikitra mba tsy hisia ny fitohanana eny an-toerana hoarantsika ny fanampanjavana iarana amin'ny Anise Rasmandimby efa voamboatra vita goudron ny lalana eo anjiajia amin'ny lalam-pirenena fa efatra amin'izao fotoana izao raha ny nambaran'ny mpamily dia ny talata 1 febroary izo no vita tanteraka mizotra araka ny tokony ho izy ny fifamoivoizana amin'izao ny zava-misy eny an-dalana moa amin'izao de efa mitohy amin'ny ara-dalàna zany ny lalana ao satria efa vita goudron efa tsisy mandalo amin'ny déviation intsony zany de isorana lehibe amin'ny zareo mpanamboatra sy ny tompon'andraikitra mikarakara an'le lalana zany zay sofera ny amin'ny anjijelo aloha zany ny azoko lazaina tsara fa le aiza ty le aria pom majamba zany mbola tsy mahafapo mihitsy na lalana rehetrarehetra raha tsy zaratra mahafapo mihitsy hatreto
mbola tsisy fanamboarana mbola tsisy tsy hita mihitsy hoe ahoana ny tena marina zany fa de hoe zara fa mandalo zany eo amin'le tatezana ny anjiji ndraiky efa vita goudron tsara mihitsy ka fa afaka mandalo daholo na camion na taxi brosse na plaisir. Ny eo anjiji ataontsika hoe vita ny lalana misy goudron fa tsy haiko zay atevina an'io fa io tsy mahazaka camion fa mbola possible no vaky satria tany malebona ataondreo ambany ao. Ny olana amin'ny RN4 be da be anelanelan Kamlandy sy ino moa le izy moa Tsinjorano misy ohatran'io ao anjiji io koa zao. Raha misy cyclone zany na rivo-doza na oram-be maherihererinandro de fa andray ny fahatapahana manaraka. Nisy fiovana ny ora fisokafany fifamoivoizana teo amin'ny lalana anjiajia io nanomboka tamin'ny alatsinainy 10 febroary no ny fanamboaran-dalana fametahana ny goudron. Ny rahantsika naheno angambany tamin'ny hainao manjery plus précisément tao amina TVM fa misy zany fatapahana ny lalam-pirenena fahefatra indrindrandrindra eo amin'ny toerana nantsointsika hoe amin'ny croisement ny anjiji. Tamin'ny latsinainy nisy fatapahany lalana io nanomboka tamin'ny 7 ora maraina ka hatramin'ny 2 ora ary tamin'ny 2 ora ka hatramin'ny 2 ora toranandro. Tarona indray nanomboka tamin'ny 2 ora ka hatramin'ny 9 ora sasany ariva ary nahitana an'izany ihany koa ata nanomboka 2 ora ka hatramin'ny 9 ora ariva. Rehetra zany ny antony tonga zay fatapahana zay dia ny famitahana an'io lalana io zany hoe lalana zay tapaka na sy fanamboarana zany hoe ny fandrasany fahamainany tara no nanapahana ny lalana tamin'ny maly fa nanomboka tamin'ny maly ariva ndray efa niverina zany fampiasana an'izany lalana zany ary hatramin'izao ora iresantsika zao efa nanontany ireo mpitandrina zay natalo tao fa efa maitara ka tsy misy ahina ntsony io lalana io. Raha nitatitra azo avy amin'ny lehiben'ny tobim-piantsonana nasionaly eto Arantatrany dia mizotra araka ny tokony ho izy ny fitaterana amin'izao fotoana izao. Na izany anefa dia ratsy ny tsenan'ny mpitatitra amin'izao fotoam-pahavaratra izao. Ny ena ny isan'ny fiara mandeha satria vitsy ny mpanjifa. Raha manodidina ny 70 ny isan'ny fiara nivoaka tamin'ny lalam-pirenena fahefatra iny tamin'ny fotoanan'ny maintany dia nisy fienana manodidina ny 30 isa izany ankehitriny. Fa iny manaraka ho raisitsika amin'ity atoandro ity pasteur Nary avy anivon'ny centre de formation accumule eto Mahajanga. Miarabany pasteur tonga soa eto amin'ny radio télé nakay. Miarabanao Ardo, miarabantsika sy tokoa trano amin'izao atoandro zao. Misy ny vaovao zay hoentin'ny pasteur ho an'ny mpanaraka antsika amin'ity atoandro ity. Omena ny pasteur avy hatrany angamba ny fanazavana makasika an'izay vaovao izay. Misaotra Ardo, zany tokoa no antony akarany eto antsika vahoaka eto Mahajanga. Ny centre de formation accumule moa zany zay miara-miasa amin'ny fitiavana mpiara-maka baiboly dia mitaiza ny olona amin'ny lafiny rehetra mihitsy ara-tsaina, ara-panahy, ara-batana. Dia misy formation zay atao hoe manokana mihitsy satria formation tsy dia fahita loatra. Tondra ny lohateny hoe formation en coaching zany hoe fanofanana olona ho coach na fanofanana efa coach. Ino moa ny atao coach en coach rehefa miteny hoe coach dia ny fantatrisia avy hatrany mpanazatra. Dia tena anisany zany mpanazatra ara-panatanjahantena fa tsy ry zareo ihany fa mpanazatra ny mpitaiza ny mikarakara tanora sy ny hatramin'ny ray aman-dreny coach ny zanany. Dia izay formation en coaching zay no karakarain'ny accumule sy ny fikambana mpiara-maka baiboly atolotra antsika eto Mahajanga. Dia ny zavatra tena tsara marihana izy io dia formateur international ilay anatanteraka azy. Isika eto Mahajanga zany zao vao misantatra azy fa ny faritra hafa efa nandray an'izany fihofanana zany. Dia tena fifaliana no manasa antsika tena nahitana zavatra miova be mihitsy amin'izany hoe ahoana moa zany hoe rehefa tena hoe coach ara-dalàna misy zavatra ianarana ao tafiditra anatin'izany ohatrany hoe ny approche pédagogique, nouvelle approche pédagogique zany psychologique anisany fa tsy izay ihany fa maro be ilay taranja dia tsara nozay no anasana antsika hoe formation en coaching anasana ny olona rehetra sy miandraikitra fanabeazana na mpanazatra amin'ny fanatanjahantena isan-karazany ho tanterahana eto Mahajanga. Ny daty anatanterahana azy dia ny lakamisy 20 zoma 21 ary sabotsy 22 février. Tontolo andro ny lakamisy zoma sabotsy. Dia misy ny science théorique ao amin'ny fikambana mpiara-maka baiboly no misy ny accumule dia ao no anatanterahana azy.
dia misy ny siansa pratika atao amin'ny stade rahabe mananjara dia izay zany tena nasana antsika somary everiko indray satria tena nanantitrantitra le mpampiofany hoe au niveau international izy io satria ireo mpampiofany ireo dia manofana eran'izao tontolo izao dia anisany zany tsika eto Madagasikara dia amin'ity fotoana ity zany tsika mahajanga no andray an'izay mandritra n'io 3 andro dia midélivrer koa zareo diplôme izay mifanaraka amin'izay hoe ekena international zany le diplôme omendry zareo dia izay no mahaterina anay milaza amintsika rehetra hoe misy zany formation zany izay mandalo tsy fantatra reo vinandreny ho avy zay no narotany hoe lakamisy 20 zoma 21 ary sabotsy 22 février ty isan'izany formation en coaching zany karakaraina dia afaka ataontsika manontany ny andindiny eo amin'ny centre accumule ao amin'ny mpiara-mako baiboly ao manga isan'andro fa mitsokatra moa zany fisoatanarina dia izay no zavatra lehibe. Fanontaniana kely pasteur, misy ve ny diplôme takina ho an'ny mpandray anjara izay mieritreritra anao n'izay fampiofanana zay? Misaotra indrindra Aldo, ny fiofanana dia amin'ny teny frantsay aloha le izy dia dikan'izany olona efa mba nianatra zany no afaka mandray anjara afaka mahazo teny frantsay raha ny tena marina le programme toy amin'ny teny anglisy ary le diplôme koa amin'ny teny anglisy no mamoany satria niveau zay le niveau international azy fa ny formation ny document rehetrarehetra omeny dia amin'ny teny frantsay fa fampianarana moa zany amin'ny teny gasy mazava loatra dia izay no tsara hoe anasana ny rehetrarehetra. Ho feny izay resaka zay ary fanentanana ihany koa avy amin'ny pasteur. Ya, misaotra ny ado fa mialohan'ny fanentanana tsoromarina ihany fa amin'ny maha spécial ty formation ty amin'ity indray mandeha ty dia raha ny tena marina misy fandraisana anjara tena hoe écolage le izy ary lafo be le izy satria formation internationale fa tena ny angaviana izy hoe mba tsy atao lafo be le izy dia tena hoe participation no alohan'ny mpandray anjara zany hoe ny itsika no miantoka an'izay atongavany aty sy nipetrahany aty dia participation zay mihitsy tsy écolage tsy droit tena hoe participation zay no alohantsika tsirairay avy dia izay no fantaritsika amin'ny rehefa mandalo amin'ny centre tsika hoe ohatrinona moa zany ka tena fifaliana ho anay no manasa antsika ary tena voafetra le toerana dia manasa antsika rehetra eto Mahajanga tsy hanavahany io na lehilahy na vehivavy fa rehefa mieritreritra ianao hoe mpitaiza mpanabe na coach amin'ny sport dia asaina mba ho tonga lakamisy 20 lakamisy 21 sabotsy 22 février zao no anatanterahana azy dia amin'ny accumule en renseignement ary sika antsona moa 34 37 034 37 576 09 na ny 33 14 533 66 33 14 533 66 raha mila fanazana fanampy antsika dia mandray antsika mpifaliana zay amin'ny centre de formation accumule sy ny fikambanana mpiara-mako baiboly amin'izany formation en coaching tanterahana amin'ny 20 21 22 février zao zany dia mankasitraka antsika tompoko. Ankasitrana ihany koa pasteur Anary avy anivon'ny centre de formation accumule mitondra ny tsara ho fantatra mahakasika ny formation en coaching izay ho tanteran'izy ireo atsoatsy. Mankasitraka ny pasteur ny vahiny teto amin'ny radio télé anakay. Misaotra Aldo dia mankasitraka antsika isa tokoa hatrany. Izay mahakasika niny fanivozantsika ny fotoana hatrany amin'ity fampahalalam-baovao amin'ny atoandro ity misy ny ivitoerana iray izay anisan'ny fanaovana massage eto atapon-tanàna ny Mahajanga. Misy ny fampifantarana izay ho arantsika atao anatin'ity fandraisam-peo ity. Falmerabantsika pon'ny Mahajanga manaraka izao fampahalalam-baovao amin'ny RTN izao. Ny atongavako eto tompoko dia te hampafantatra ho antsika izay mbola tsy mahalala ny fahatongavan'ny massage bioénergico-thérapeutique ny Madame Ajatiana izay efa tonga eto amintsika Mahajanga izy io. Izany hoe fitsaboana amin'ny alalan'ny hoditra, mitsabo ny aretina rehetra amin'ny alalan'ny hoditra. Mandamina resaka tosi-dra ary mandamina ihany koa ny diabète. Mandevina ireo kambo rehetra amin'ny vatana toy ny kyste, fibrome, prostate. Raha somary reradrera-davy ianao na mararirary an'ireny vanitaolana ireny dia tsaboana ihany koa izany. Mampiasa produit naturel ihany koa izahay ary marina fa ny anarana manokana izy io fa tsy misy hery hafa koa manasa anao izay manana olana ara-pahasalamana mba ho tonga. Ny toerana misy anay tompoko dia eo Mahavoky Atsimo ao ambadika ny posta polisy. Mbola vao eo amin'ny arabe eo nareo dia efa misy plaque Madame Ajatiana
dia misy flèche manondro a dia misy plaque faharoa izay a mipetaka eo amin'ilay tranon'olona eo dia rehefa tonga eo amin'ny plaque faharoa io nareo dia mitodika makavanana dia misy soratra hoe Masasy dia ao ny toerana misy anay. Izahay tompoko a dia misokatra amin'ny nora maraina dia mikatina amin'ny 12 ora atoandro a dia misokatra indray amin'ny 12 amin'ny 2 ora sasany a ka hatramin'ny 5 ora sasany. Ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma izay fa ny sabotsy izahay a ny tapany maraina ihany a ny alahady koa izahay tsy misokatra. Ny laharana azahoananay tompoko a 034 97 365 60 034 97 365 60 032 29 058 43 032 29 058 43. Misaotra indrindra tompoko. Izay mahakasika an'iny fahanizantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity dia ny lafim-baovao mahakasika ny fisokafan'ny tranombarotra iray eto Mahajanga izay anisan'ny mikirakira ny fanamboarana sy fivarotana ireo firavaka maro samihafa. Ny bijouterie Arson no resantsika atao anatin'ity fanadidina ity. Efa misokatra ho antsika rehetra eto Mahajanga ny bijouterie Harrison, mivarotra volafotsy. Elany ny andrasantsika azy fa efa tonga izy ity. Bijouterie Harrison misy volafotsy maro isan-karazany, firavaka volafotsy, kavina volafotsy, peratra volafotsy, vangovango volafotsy, amin'ilay kalitao tena tsara izy reto, tsy mifangaro. Ny volafotsy ato amin'ny bijouterie Harrison dia vita amin'ny endriny maro samihafa, afaka misafidy ianao. Spécial les bijouterie Harrison satria tsy mivarotra izay afa-tsy asa tanana vita malagasy. Malagasy manao azy, malagasy no namorona, hevitra avy amin'ny malagasy ihany koa satria misy hevitra avy amin'ny client ary hevitra avy amin'ny spécialiste ao anatin'ny orinasa. Miavaka tsara izy io satria raha ihany koa amina qualité pure 100% volafotsy. Misy milaza fa ratsy ny volafotsy raha pure ny tefena fa bijouterie Harrison dia fiera amin'ny asa tanana vita malagasy amin'ny qualité ihany koa. Ny fandraisana ampo ampitiavana client omentsika prix zay rehetra tonga fa zay rehetra tonga indrindraindrindra amin'izao Saint-Valentin zao dia mena fahafapo amin'ny prix, tsy maintsy mahazo ianao raha vao miditra ato zay fotsiny ny tanjona. Ny prix tsy napetraka hoe prix fixe ilay izy fa azo edimbarotra tsara ary zay miezaka tsy nanisy prix amin'ny entana fa tsara ny miresaka mifanakalo hevitra miady varotra ihany koa satria malagasy ny tena asa tanana vita malagasy ihany koa. Ny kalitao entana dia tena tsy hitanao ireo sary rehetrarehetra ireo any amin'ny boky rehetra zay efa misy sy ny sary rehetra efa mandeha any amin'ireny tambazotra isan-karazany ireny fa création tena vrai Harrison ireo. Eny tompoko ry vahoaka eto Majunga traikefa 5 taona ny asahan'ny bijouterie Harrison, ny sahana ny asa fanefena firavaka ary tsy vo eto Majunga rery fa efa misahana manerana izao tontolo izao ihany koa. Tsy ho diso fanantenana ianao raha mitsidika ary tsy ho diso fanantenana ihany koa raha mividy. Ny azonao antoka dia ho tonga ianao ary ho afa-po amin'ny entana izay omena ianareo. Ny garantie tompoko dia tsotra ihany ny fiverenanao fanondrono ny fanantenanay fa tsy ho diso fanantenanao amin'ny zavatra vidinao voalohany. Ny bijouterie Harrison ity ilay malaza eto Madagasikara, ao Antsirabe no misy ny fihoibeny. Araroto ny fahatongavana eto Mahajanga. Raha mbola resaka volafotsy, tsy misy atahorana ny entana amidy ato. Azonao atao tsara ny manao komandy amin'izay tadiavinao. Efa manana mpanefy mahay, ampitraikefa ry zareo ato amin'ny bijouterie Harrison. Aty mahatsinjony misy azy eo akaiky bureau fokotany no ahitavantsika an'izany bijouterie Harrison izany. Tsy diso fanantenana antsika rehetrarehetra izay tonga hitsidika ato amin'ny bijouterie Harrison satria dia entana ary tena hoe amin'ilay tena tiavantsika anazy sy ilay tena tsara satria dia vita malagasy avokoa ny rehetrarehetra, tsisy resaka importation ny aty amin'ny bijouterie Harrison tompoko fa dia asa tanana vita malagasy avokoa ny entana rehetra izay amidy ato amin'ny bijouterie Harrison izay. Manomboka amin'ny kavina, ny collier, ny gourmette, rehetrarehetra ny peratra amin'izay kalitao sy izay alanjany, eo ihany koa amin'izay
fitefy itiavanao anazy a dia misy avokoa ato amin'ny bijouterie Harrison. Tsy tokony adintsika ihany koa fa ny bijouterie Harrison dia mandray ny commande rehetrarehetra izay tianao sy izay ilainao a. Ny mahafinaritra anao raha ohatra ka hoe tonga aty amin'ny bijouterie Harrison anao a dia misy sary mba tianao aseho zany hoe ohatra ny ty no tiako anaovana ny gourmetiko na ny rojoko a dia ataondry zareo ato amin'ny bijouterie Harrison izany. Mazava ho azy a ny commande tsy aza misalasala mihitsy manantona aty amin'ny bijouterie Harrison ho zay teo fa mandray anao ampitiavana sy ampifaliana hatrany a zareo ato amin'ny bijouterie Harrison zay. Ny vidin'entana ihany koa mirary dia mirary, aza misalasala mihitsy, tsy misy tokony atahorantsika fa ny zavatra rehetra amidy ato amin'ny bijouterie Harrison dia tsy mifangaro, indrindrandrindra tena pure 100% mihitsy ny volafotsy amidy ato amin'ny bijouterie Harrison izay, ka tsisy tokony ampisalasalatsika rehetrarehetra vahoaka ny mahajanga. Indrindra moa ho avy ny fetin'ny mpifankatia, ho avy tsy ho ela amin'ny fetin'ny mpifankatia ka ho anareo izay mbola tsy nahazo ny cadeau izay atolotra ho an'ny olo-tianareo izay dia mandray anareo ampitiavana ny bijouterie Harrison, ary misy fihenam-bidy ihany koa ho ataondry zareo amin'izay fankalazana ny fetin'ny mpifankatia izay, ka aza misalasala ho zay manatona ny bijouterie Harrison fa ho afa-po tanteraka ianao amin'ny vidin'entana sy ny kalitaon'entana ety amin'ny bijouterie Harrison, ka manatona ary fa miandry anareo zareo ety amin'ny bijouterie Harrison. Ela mitadiavanao ny bijouterie mivarotra volafotsy tsara sy mora teto Mahajanga, fa tonga amahany olana ny bijouterie Harrison eto amin'ny fokontany Mahatsinjo eo amin'ny Arebus akaiky ny bureau ny fokontany Mahatsinjo ny toerana misy azy. Fa iny manaraka raisitsika amin'ity atoandro ity ahitantsika ny Kristoval sy Miora, anisan'ny mpanentana eo anivon'ny onjam-peo eto Mahajanga no vahiny amin'izao fotoana izao. Miarabanareo tonga soa eto amin'ny radio télé nakay. Miarabanao Aldo, miraba ihany koa vao izay manaraka ny fampalavam-bao amin'izao atoandro izao. Anisan'ny ho ankalazantsika rampitso ny andro maneran-tany ho an'ny radio, izay indrindra no antondinareo eto amin'ny fampalalam-bao amin'ity atoandro ity. Kristoval homenanao avy hatrany angamba ny fanazavana ny programme rehetra. Fampafatavana zany manomboka vahampitso, androany zay mampafantatra moa zany fa ny andro vahampitso dia andro maneran-tany ho an'ny radio. Zany hoe amin'ny tena izy moa zany dia hoe mieritreritra tsika fety be ho an'ny radio zany rapitso zany hoe miara misalaha zany tsika rehetrarehetra ho anareo mpakafy an'ilay onjam-peo sy ny onjam-peo rehetrarehetra ao anatin'izay resaka radio izay, dia anisan'ny miara-miaina amintsika mianakavy ary hiara ankalazintsika ny vahampitso ny andro maneran-tany ho an'ny radio. Ny onjam-peo moa zany ny Aldo dia tsara manamarika fitaovana iray matanjaka izy io izay anehoana ny fiainan'olona amin'ny fahasamihafany rehetra ary mametraka ihany koa ny sehatra anaovana ny ady hevitra ara-demokratika. Ny onjam-peo ihany koa fantatsika dia fitaovana entina anaivana ny rehetra izy io raha sendra loza ara-voajanahary sy ny fiapetra manoloana ireo tranga isan-karazany izay hitantsika ao anatin'izay loza voajanahary izay. Tsara ihany manamarika ho zay fa dia misy moa ny thème na ny loha-hevitra zay napetraka Aldo kolotsaina samihafa fanehoana ny fahasamihafana, zay zany no loha-hevitra zay napetraka. Ary tsara manamarika sy amafisoka eto ny onjam-peo na ny radio dia anisany manome an'izay endrim-panabeazana izay ary fanomezana ihany koa ny fahafinaretana ho an'ny mpiaino ohatra hoe ny fangatana hira, ny serasera eo anivon'izay hoe antso atarobe zay ny filazam-baovao sy ny tranga samihafa eny anivon'ny fiarahamonina. Dia ankoatran'izay afaka antengote moa ny fanabeazana moa etsy an-daniny anisan'ny zava-dehibe ihany koa ilaintsika an'izay resaka onjam-peo izay. Ka vahampitso ny ho antsika zay mankafy an'izay radio izay dia andro maneran-tany izy io ary anisan'ny mankalaza an'izany tsika eto Madagasikara. Dia anao fifanakalozana animateur mpanentana zany ao anatina radio. Anareo zao mety aheno hoe any amin'ny Viva zao mety mahina Nixon nany nareo, dia zareo Miora zany avy ao amin'ny Viva mety makany amin'ny M3, dia ny avy ao amin'ny GFDB zao Ioby mety makaty amin'ny RTN. Zany hoe mifanakalo mpanentana ao anatina onjam-peo zany rapitso zay no marika fa dia iraha ihany sika ao anatina onjam-peo ao anatina radio. Dia eo zany sao dia gaga nareo mpiaino hoe
ohatrany mahaino tao Cristobal za zay ohatrany mahaino tao Cristobal ty amin'ny MTN anareo zay zany marika fa mifankatia mifarimbona nonjapeo a miaraka amitsika mianakavy a oentina anatotosana zay fankalazana maneran-tany ny radio vampitso zay Aldo. Miora ny azonao nampinan'izay Ny azoko anampinan'izay angambany ino fa voalazany Cristobal teo daholo izay hoe mombamomba mahakasika an'izay onjam-peo izay fa tiako anampinan'izay fotsiny zany izy zany tsy hoe nataotao fatany tsy hoe napetrapetraka fotsiny izay hoe andro maneran-tany ho an'ny radio izay ny 13 février fa le izy zany tamin'ny février-mbeny ONU tamin'ny taona 2024 ny faefatra amby folo ny volana janoary no nametraka an'izay hoe andro ho an'ny fankalazana ho an'ny fety be no an'ny radio zany araky nambaran'ny Cristobal teo dia mipetraka zany zay daty hoe 13 février zay. Ahoana ny hotoy ny fandaram-potoana ary? Ny fandaram-potoana angambany amin'izay efa voalaza teo ihany misy ny échange ao anatin'izay hoe mety hoe miora ho any amin'ny M3 na hoe ioboaka aty amin'ny RTN dia mifamadibadika eo ihany araky ny teny Cristobal teo zay hoe échange satria hoe tena hoe natokana ho anay mihitsy zany izay 13 février zay. Fanentanana avy amin'ny Kristo sy ny famitinana ny resadresaka teo ary iny aby nametrahana zay daty zay fito taona lasy zay Aldo nametrahana zay le hoe 3 février 13 février zay zafady 13 février zay ampahafantarina ihany ko satria raha jerena angambany be dia be no manana an'izay vatam-pandrenesam-peo zay eo amin'ny 570 isanjato angamba tsy diso ny fitadidiako zay manana an'izay radio zay daholo tsika rehetrarehetra na any ambanivohitra zany maheno ny feon'ny mpanentana ao anatina onjam-peo tiako vesana zany mahafantatra momba ny radio tsika amin'izy koa zay nampahafantatra teto manomboka androany zany dia tadidiotsika efa mipetraka zany alohan'ny Saint-Valentin 14 février moa zany ny Saint-Valentin vao mipetraka zany ay vabity Saint-Valentin dia efa tadio zany fa 13 février zany andro maneran-tany ho an'ny radio zay rehetrarehetra izay ka dia mipetraka ngamba ny fisaovana miora fa misaovana be dia be ihany koa ngambany olazainy miora daholo eo anisan'ny nanampy anay eo amin'ny fanatotosana zay andro maneran-tany ho an'ny radio zay Aldo be dia be mpiara-miasa tena nanakaiky anay ihany koa zay dia saovana be dia be ilazan'izay ngamba ny miora rehefa avy eo fa dia ny tenako zany dia tena mametraka fisaovana be dia be amin'ny fiara-miasa nafinavitra tokoa zay amin'ny manomboka androany izy io fiara-miasa zay mandrapatonga ny vapiso tena misaotra betsaka anareo zay fa saovana faly zay tena hoe nafinavitra ny fiarantsika. Septième édition izy ity zany hoe misy ny loha-hevitra raisina ao anatin'izay hoe kolotsaina samihafa sy fanohanana ny fanehoana ny fahasamihafana dia eto moa zany dia tsy hainy tsisy ohatranareo ny tompony andraikitry nisy tension rehetrarehetra maneran-tampitanana amin'ny Mahajanga aloha voalohany indrindra satria manaiky an'izay fiara-miasa eo ihany koa izay fifanakalozana izay ho ataona izay eo ihany koa Andriamatoa préfet dia misaotra ihany koa ny PDG Dadia izay nanaiky hanampy anay siara asa aminay ao anatin'izay zavatra karakaranay zay dia eo ihany koa zareo fikambanana Komanga dia tsy adino ihany koa moa zany ny avy amin'ny TVHFB. Anasitrahana Miora sy Cristobal anisan'ny mpanentana amin'ny onjam-peo eto Mahajanga ny vahiny teto amin'ny radio telenakay nitondra ny tsara ho fantatra mahakasika ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny radio izay ho ankalazana rahampitso fa 30 febroary 2024 mankasitraka anareo. Lafim-baovao hafa tanteraka no an'izantsika ny fotoana amin'ity atoandro ity voatendry ho sekretera général ny Antokotiko Madagasikara na ny Antokotima Irina Andriamasinoro candidat ben'ny tanàna ho an'ny Antokotima tao Antananarivo renivohitra farany teo ho arantsika ny fanampanazavana mahakasika an'izay. Voatendry ho sekretera général ny Antokotima eto Madagasikara Irina Andriamasinoro izay candidat ny Antokotima tao Antananarivo tao amin'ny fifidianana farany teo. Tompony andraikitry ny serasera ao amin'ny Antokotima ihany koa i Fidèle Razanapierre raha ny voalaza ny Andriamatoa Marc Ravalomanana izay mpitarika ny Antokotima amin'izao fotoana izao dia ny fitondrana rivotra vaovao ao anatin'ny antoko ny antony izao fanovana izao ary ihany koa
mba hanatratrarana ny tanjona izay napetraka. Anao le redynamisation mitima isika zany hoe anamafy orina sy ny apitraka andreo olona izay tsapa fa tena disy fanantenana nanantena dia nanantena daholo a ny rehetra saingy ny tsy azo anoharana fa dia nampanjaka ny zava-nisy fahefana sy ny fahaizany tantana ny fifidianana moa sasany dia izay zany na tonga hoe andahoary isika anamafy tanteraka mihitsy hoe aloha iainga mihitsy tsika anagnana l'izy le redynamisation an'ilay antoko mihitsy zany antoko tim io antoko tim io fantatry ny olona tsara fa nytarigetrany dia hoe anasoa ny mpiarabelona ijery zay mahasoa ary indrindraindrindra manaiky sy manaja zay androm-panjakana zany ny antony nanaikeko voalohany indrindra hoe mba ho modely azo lay tahaka hoe manaika fanapaha-kevitra ny androm-panjakana tamin'ny fifidianana zany ny antony na dia nataon'ny sasany ary hoe azo raisina fa tsy mitombona mafy reny mafy rehefa na izany ara tsy maintsy ataontsika no mamerina indray a zany herin'ny tim zany. Afaka miasa avy hatrany ireo olona mipetraka amin'ny toerany vaovao ireo handray ny asany hanatsarana ny antoko tim eto Madagasikara. Averina ho arantsika ny filazana zavaray teto amin'ny radio telenakay tamin'ity atoandro ity. Filazana zavatra very. Ilazana isika izay nahita papier bajaj complet tao anaty pochette noire teny amin'ny lalana makany amin'ny Jirama no maly tokony tamin'ny 6 ora sasany alina teo. Marina fa taratasy ny bajaj complet izy io izay misoratra amin'ny anaran'ny Fanjary Noro. Koa iangaviana ianareo izay nahita azy mba iantso ny laharana telefônina 032 79 005 31 na anatitra azy mivantana ety amin'ny radio telenaka fa tena sahirana mafy ny tompony. Filazana fisaorana. Izahay fianakavindra tompoko lara fanomezan-tsoa Soloniana Emilson dia manolotra fisaorana ho anareo rehetra fianakaviana, tapaka sy namana izay tonga nanatrika sy nidododo nampahery tamin'ny fahalasandra tompoko lahy tamin'ny 12 ny volana janoary taona 2024 lasa teo. Hoy ny reniny Tsabao Popeline, ny zanany Tsaboto Jean-Michel Mivady, ny Retapo aminy Natolo-Janahary Sylviane Mivady, Nomen-Janahary Cynthia Mivady, Rafanomezan-tsoa Iva Emilson Mivady, Rafanomezan-tsoa Emilien Silvano, Notahin-Janahary Faratina Wida. Andriamanitra manan-karem-pahasoavana ne amalosoa anareo rehetra ary alana tsiny ho an'izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra. Misaotra tompoko. Izay makasika ny fanozantsika ny vaovao amin'ity atoandro ity dia omenanao ny vaovao misongadina an-gazety izay varay teto amin'ny radio telenakay anio. Ireo gazety nisongadina tamin'ny tsy andro ny alarobia 12 ny volana febroary taona 2024 ity eo amin'ny tontolon'ny fahasalamana, coronavirus, pandehana no entiny Ethiopia Airlines nalefa ny anosialy izay hitantsika ao amin'ny pejy 2, karohana ny député Levo, voatazona teny amin'ny zandary ny vadiny izay vitendry solony toerany eny Tsimbazaza izay hitantsika ao amin'ny pejy 2, Sabinam mpitondra moto tapatongotra voahitsaka ny camion ao amin'ny pejy 2 hatrany. Nodorany ny volany mba tsy ahafahan'ny vadiny mahazo izany izay hitantsika ao amin'ny pejy 3. Ho an'ny gazety tsy atandraziny indray kosa, coronavirus sy nosivy sy malagasy 7 arahi-maso eny anosialy ao amin'ny pejy 3. Fleury Rakotomalala voaheloka higadra 5 taona ao amin'ny pejy 2. Jiolahy votsitra teny Itosité aleo andeny fanadiadina hoy ny ministra ao amin'ny pejy 5. Sekretera jeneralin'ny TIM nosoloana ny rinona i Holger Malson ao amin'ny pejy 3 kosa. Ho an'ny gazety taratra indray, raha tandra, nivoaka ny didy na ahafahan'ny fitsarana madidio ilay pikabary ao amin'ny pejy 3. Valanaretina coronavirus sy nosivy sy malagasy 7 arahi-maso eny anosialy ao amin'ny pejy 9. Ho an'ny gazety Jejo, Alex Barea vaovao ao amin'ny pejy 3. Raha tandra, afaka madidio José Pikabary ao amin'ny pejy 2. Antsoi,
saika novononony reniny ao amin'ny pejy faharoatra any. Ny gazety Bôjo no entsika mamarana azy baskety mpilalao kalaza tsy misy mahalala ny momba azy ao amin'ny pejy 5. Tsy misy vehivavy tsony ve mametra-panontaniana ny gazety Bôjo nampiakary no vadiny sakany ao amin'ny pejy 4. Fa misy ihany koa ny fanampim-baovao voaray avy anivon'ny fiangonana Vahaony Oloko eto Mahajanga izay hoarantsika ato anatin'ity fandraisam-peo sy ny fandraisana sary ity. Falamanona fiadanan'ny tompo amintsika tsirairay avy tokantrano ny telanay amin'izao fotoana izao ary ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fiadanan'Andriamanitra mitoboka amin'ny tokantrantsika tsirairay avy. Evangelista Risa Bilo sy Pastera Tojo no manoloana antsika mianakavy amin'izao fotoana izao. Ifampitona indray amin'ny fotoam-bavaka lehibe ao amin'ny trano fivavahana Vahaony Oloko Aranta espace Rainso en face ny Diovena. Lohahevitra antsika amin'ny fotoana io dia délivrance spéciale ho an'ny fo izay ho tanterahintsika ao amin'ny fotoana io. Pastera Tojo. Miarabanao Evangelista Yabelo, miarabantsika ny anatin'ny tokantrano ihany koa izay mahita izao fanentanana eto amin'izao fandarana izao. Délivrance spéciale ho an'ny fo no resaka ho ataontsika sy vavaka ho ataontsika ary totosaintsika amin'ity asabotsy ho avy izao ity izany. Mazava ho azy fa isy délivrance ho atao anatin'ny fotoana io fa mialohan'ny délivrance dia misy fampianarana ny tenin'Andriamanitra. Ohatrany tamin'ny sabotsy teo Evangelista Yabelo sy ny tamin'ny efa sabotsy efa lasa satria roa sabotsy ny anaovana ny séminaire ity dia ny resaka manokana ny amin'ny hoe mizaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra. Izany hoe nampianarana ny olona mba tsy hanana fahavan'olona Evangelista Yabelo ary izay mihitsy moa ny tena ivon'ity séminaire ity mampianatra ny olona hoe ny tena mpivavaka marina Pasteur Yabelo dia miavana amin'ny olona rehetrarehetra ny devoly ihany ny fahavarana. Ny tena mpivavaka marina Frère Yabelo dia mitiny mpiara-mivavaka, mitiny fiangonana rehetrarehetra, na fiangonana zokiny na fiangonana zandriny dia nampianarantsika moa izay hoe mila mifankaty amin'ny olona rehetrarehetra, ny olona tena ho any an-danitra marina. Ary zavatra mahafinaritra Frère Evangelista Yabelo dia nisy karazan'ny olona izay nalary fo izy. Fa tao anatin'ny fampianarana dia nisy fanasitranana voarayany tao anatin'ny tenin'Andriamanitra. Izany hoe nanana olana taman'olona izy. Ary vokatr'ilay olana izay nisy teo amin'ny fiainany dia nikorotana hatramin'ny tension. Ny toepony tsy stable fa lasa mavesatra be any anatiny any dia miteraka aretina eo amin'ny vatany miakatra tositra. Fa rehefa tena dia ny fampianarana hoe ny tena mpivavaka marina tsy tokony hakahana olona, tokony havana aman'olona, tokony mamela heloka, dia tao anatin'izay dia maro no natsapa fiovana tao anatina tenin'Andriamanitra. Ka izany no anisan'ny ho resantsika eo amin'ity sabotsy ho avy izao ity izay ivelatra misimisy kokoa ny amin'izay hoe resaka toepo ankasitran'Andriamanitra izany. Tena mpivavaka marina Pasteur Evangelista Yabelo dia tsy tokony hanozona olona ny tena mpivavaka. Ninona zavatra atao aminazy na mandalo fanenjehana, na fankalana, na fanaratsiana, na ihany koa mandalo zava-tsarotra na misy olona mamosavy azy dia tsy tokony hanozona ny tena mpivavaka marina. Velarintsika misimisy izay amin'ny fotoam-bavaka amin'ny sabotsy amin'izao fa anasana tsika mianakavy eto anatin'ny tokantrano ianao mahatsapa fa tratran'ireo karazana aretina vokatry ny toepo reny ohatra hoe resah mety foana moa izay ny amin'ny mety tensionnao mety mikorotana, mety miakatra be na midina be ny tensionnao, tosidra, reny karazana palpitation, gros cœur, reny karazana areti-po maro samihafa reny dia manasanao zay amin'ity sabotsy ho avy izao ity fa isy fampianarana tenin'Andriamanitra ary isy délivrance izay ho atao ho amintsika mianakavy izany. Mialohan'ny hanamafisanao Evangelista Yabelo amin'ilay fotoana amin'ny sabotsy dia tsara manindry amintsika mianakavy fa tsy hanavahana anara-piangonana izy io ary tsy hanavahana olona ihany koa fa hanasana antsika mianakavy izany. Mahafinaritra moa dehibe ny olona nahita fanafana sy nahita famonjena tamin'ny sabotsy io. Zany rehetrarehetra zany dia ahitantsika ny
vavaka eo amin'ny fanatren'andriamanitra ary manandratra an'andriamanitra atsika indrindra moa le délivrance faobe entina anafana ny olona rehetrarehetra eto tatanàna majanga koa manasanao indrindra zay amin'ny sabotsy io mba ho tonga ao trano fivavahana vahaony io aranta ao amin'ny espace rainso amin'ny fasiny jovena manomboka amin'ny 6 vora tsy diso ny fotoantsika dia amin'io any koa manomboka maraim-baovao amin'ny 10 mora sasany dia misokatra ho atsika koa ny trano fivavahana vahaony io petsy aranta anomanantsika amin'ny fomampanatsika mandritra ny toetrandro koa manasanao zay tongava soa daholo tompo ao amin'ny trano fivavahana rainso ny trano fivavahana vahaony olo keto taptanàna majanga moa dia misokatra daholo na ny ambondro na ny anatany malandy na ao amin'ny pasika majanga be zany fa izay kosa dia manasanao ao amin'ny espace rainso aranta fanamarina kely eo fahitatsika fahita lavitra io moa ny larakaribia dia afaka miantso ianao ny ratsinahy ny talata sy laribia ary lakamisy maraina ny 5 sasany ka hatramin'ny 7 dia manatateraka fa afaka mana zany hoe rapitso alakamisy zany raha androany ano mahitatia dia misy mpambavaka maraina itsy amin'ny espace rainso amin'ny 5 sasany ka hatramin'ny 7 ora maraina zay ny fotoanatsika teto miraha soatsika rehetra samy ho tain'andriamanitra velomatomboka izay ny tsara ho fantatra ho an'ny fiangonana vaony oloko izay isaky ny sabotsy eny amin'ny espace rainso aranta ho arantsika manaraka kosa mbola fampifantarana avy an'io ny fiangonana vahao ny oloko an-trano raisina amin'ny fofeny fifaliana ny miantrano antranonao amin'ny alalan'ity fahitalavitra zay ahitanao zany fanetana n'androany na ihany koa manaraka amin'ny onjapeo ianao manonona ny fahasoavana sy ny fiadanan'ny tompo amintsika rehetra izany ny pasteur rijaso avy ao amin'ny trano fivavahana vahoany oloko na ny fikambanana vahoany oloko no ifanetana aminao makasika an'ilay etsika aram-pilazany tsara na ihany koa hoe fivoriam-bavaka zay anasanatsika rehetra moa zany mpono majanga amin'ity rampitso alaribia atoandro amin'ny 12 ray ity ny loahevitra dia tsotra hoe mahomby amin'izay atao iresantsika zavatra ngeza be mihitsy io ary fotoana tena miavaka satria amin'ny fotoana io no ampianarana anao makasika ny amin'ny atao hoe ahoana ny atonga anao ahomby amin'izay rehetra ataonao zao mantsy ny zava-misy ny akamaroan'ny olona zany ohatrany hoe miasa ihany fa tsy mety tonga amin'ilay tanjony iriny isaky mba misy vola miangona kely dia lany amin'ny aretina isaky ny mba lamina kely le tokantrano dia ny asa tsy mandeha amin'ny tokony ho izy mandeha indray ny asa dia mikorotana le tokantrano misy zavatra mandehandeha ny anatin'ny kibo tsy mahita tory amin'ny alina ary tena misy olona matsampa mihitsy tratrana herina famisaviana dia isy délivrance matanjaka dia matanjaka ho ataotsika anampotehana an'ireo karazana fanahy zany zay manidy sy mangeja ny fiainanao hoy a tamina aina manjery hafa hoe misy ny atao hoe manda zay manidy ny fiainan'ny olona anankiray maro ny lalany fanalovany zanak'Israely raha ny tantara ao anatin'ny baiboly fa alohany teny itsofohany ao amin'ny kanana na le hoe tany tondradranosy tately le idirany ao amin'le tany nampanantenaina zany dia tsy maintsy nandalo tamin'ny mandany Jeriko izy tsy afaka no tonga any amin'ny tany kanana nefa raha tsy mirodana amin'ny mandany Jeriko inona moa ny tandindon'izany misy faniriana etaeta zavatra efa napetraka ao ary tsy hoe etaeta fotsiny fa efa noentinao ambavaka mihitsy ary efa nametraka ambavaka mihitsy ianao hoe amin'ity taona ity zao ny atsangako zao ny ataoko nanana vinangeza ianao fa ohatra ny lavitra mihitsy mifantaterahan'le izy raha nitranga misy amin'izao fotoana zao dia tadidio tsara fa amin'ny fotoana mbola ao anaty manda ny olona anankiray ka raha tsy mirodany io mando io dia tsy ho tonga hoany amin'ilay niry mihitsy izy na ny amin'ilay nampanantenana azy na dia efa nitsofona rano ary natao daholo ny karazana tsotro ano dia tsy ho tonga any mihitsy izy raha mbola voahidy eo anatina manda inona moa le manda io mando io dia karazana famatorana fanaratsy eo amin'ny fiainan'ny olona zany zay atonga azy tsy ho tafavoaka mamboly izy maty ny fambolena tsy mitondra vokatra anazy maty antoka foana isaky ny manao zavatra ary efa nitady ho kivy hanao zavatra satria zay rehetra natao tsy mety izay ny anton'ity fotoana rampitso alaribia amin'ny 12 ora atoandro ity ny asabotsy amin'ny 7 ora maraina dia iresakitsika makasika ny amin'ny atao hoe délivrance équilibre mety ho atsika rehetra na efa kristiana na mbola na efa mivavaka na tsy mivavaka na manana amin'ny fiangonanao ary ianao tsy maninona asaiko ianao tonga ny alaribia amin'ny 12 ora atoandro sy ny asabotsy amin'ny 7 ora maraina
eny amin'ny trano fivavahana vaohaony olo koa eksa ofa matapasika majanga-be ao ambaditry ny orinasa komama afinaritra ny fiarahanao satria isy vavaka matanjaka tamin'ny asabotsy teo sy ny larobia teo dia tena hoe délivrance mahery vaika maro ny olona afaka betabe ny sitrany ianao ngamany mety efa tena hoe ao anatina ady sarotra fa indraindray mbola misy hevitra ihany manakana anao tsy ahafahanao mandeha dia baiboly miteny andramoka izao fa tsara Jehova zany hoe azonao atao tsara ny mandeha manandrana mba mijery aloha hoe manahoana ny fiatraika le vavaka eo amin'ny fiainanao ho anay manokana matoma netaneto dia mahita isan'andro satria misy fandraisan'olona isan'andro ho amin'ireo olona tonga dia izao foana tsy maintsy fijinao vavolombelona ianao hoe miamaivana pastera sitrana le aretina misokatra ny lalana tahin'Andriamanitra ny fiainanay olona tao anatin'le tena tsy mety fiainana tena hoe potika fa naremin'Andriamanitra vokatry le inona ozy izy ianao lay vavaka zay ataony ho antsika any ambanivohitra lavitra any manana etaeta tongava mety hoe ianao hoe tena tsy vita ny pastera fa lavitra loatra dia hoy aminay manaova mihitsy nezaka rehetrarehetra tongavanao fa misy zavatra ny tadiavinao fatratra tao anatina taona maro afaka omen'Andriamanitra anao eo amin'ny fanatrehany indray mandeha monjy ary zay mahasamy hafa ny olona tonga eo amin'ny fanatrehan'Andriamanitra sy ny olona tsy manatrika eo misy zavatra mety tsy azonao mihitsy nandritry ny taona maro fa afaka omen'Andriamanitra anao eo amin'ny fanatrehany indray mandeha monjy mety hoe ianao hoe marary ve ianao mateteraka fa tsy mahazo zaza betabe mety zavatra resahanao tsotra manatona tongava mitadin'ny tompo tapitra amin'ny fotoaneto manapetra eo amin'ny écran eo ny laran'ny telefôna ny 034 21 753 50 034 21 753 50 na ny 033 76 388 88 afaka mandray anao dia afaka miantso raha mila fanampanazavana manapetra ny eto fa hoe tongava rampitso alarobia amin'ny 12 ratoandro sy ny asabotsy amin'ny 7 ramaraina samy tontosaina eny amin'ny trano fivavahana vaohaony olo koa exof matapasika majanga-be ambaditry ny orinasa komama délivrance mahery vaika tenin'Andriamanitra nova ny fiainanao andray hery sositr'Andriamanitra ianao ivoaranao ary tsy maintsy ho tafita ianao samy io tahin'Andriamanitra veloma tompoko. Eo amin'ny vaovao eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena kosa indray no saziany États-Unis tsy mahazo mamoaka fiaramanidina na iray aza ny kompania fitaterana eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena any Venezuela. Any Brésil kosa indray nikija ny orana noho ny andro ratsy ka faritra maro no dobon-drano noho izay zava-nisy any Brésil izay. Hoarantsika ny famitinana ireo vaovao ireo iarana amin'ny Sara. Les États-Unis ont frappé le gouvernement vénézuélien. Nandray fepetra entitra ny États-Unis amin'ny orinasa Condiasa any Venezuela. Kompania fitaterana nabakabaka mampitohy firenena maro ity Condiasa ity, nefa izao izy no saziany États-Unis izao ka tsy mahazo mandefa na fiaramanidina iray aza. Nampitroatra ny vahoaka any Venezuela izany fanapahan-kevitra noraisiny États-Unis izany, fa indrindra ireo izay pomba ny filoha teo aloha Nicolas Maduro. Nidina andalabe noho izany ireo vahoaka ireo notariany Nicolas Maduro ary nanambara ety farany fa ametraka fitoriana eny amin'ny fitsarana iraisam-pirenena momba ny États-Unis. Nanambara koa izy fa Juan Guaido no ambadika izao sazy mahazo ny kompania Condiasa izao. Marina manko fa Juan Guaido dia nekeny firenena maro itantana ny Venezuela mandra-pirosoana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ary manao fitsidiana ara-panajana ny filoham-pirenena Amerikanina Donald Trump ny tenany amin'izao fotoana izao. Fanampanantena kosa izy fa tsy ho ela dia hiverina ny Venezuela ary hitondra rivo-baovao ho an'ny vahoaka sy hevitra vaovao ary fiaraha-miasa matotra amin'ireo firenendehibe mba hampandrosoana ny Venezuela. Utilisé par le gouvernement vénézuélien. D'importantes inondations touchent Sao Paulo et sa région. Latsaka anaty rano tanteraka i Sao Paulo sy ireo faritra rehetra ao aminy any Brésil. Orana mikija iray andro monja no nahadobo ny tanànan'ny Sao Paulo toy izao. Ity ramatoa ity dia isan'ny raikitra tao anatin'ny fiarany ary tovolahy nitondra moto iray no tonga namonjy azy ary nanala azy tao anatin'izany fiara izany. Sekoly 7 no mikatona amin'izao fotoana izao any an-toerana ary tovolahy 7 taona no fantatra fa maty noho ny adobona nahazo azy. Sahirana i Sao Paulo amin'izao fotoana izao
ary fantatra fa mbola haritra hatramin'ny zoma ho avy izao ny rotsakorana ny antoerana. Les aéroports et les gares ont dû suspendre les départs. Tapitra tanteraka ny fotoana ny fampahalalam-baovao teto amin'ny radio telenakay anio alarobia 24 febroary 2024 ka sitrana antsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany mametraka ny veloma amin'ny manaraka indray veloma tompoko.